Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Misterin'ilay boky maintin'ny aizina. Nosoratan'i Hasin'i Gasikara Andrianiaina. Mbola ravaka. Arleva, Nofy, Lain Rakotarisoa, Zoma Aminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Andro fahadimy. Zany ny aina ka te hanao amiko. Mbola ny ain'ireny lapam-bolo madinika aloha no nalako ah. Fa raha mbola mitohy zao dia ny an'lah manaraka ry tiribainina ah. Elanao mitady hanoba ny fananako. Tena miaika an'lah ary zany ka marina e. Ka tsy sahaza azy ve izao e? Ny tsy fahasalaman'ny reny no tadiaviny handrobana sy ny fananako dia rarany raha vonoiko tamin'ny alalan'ny boky mainty izy. Any izao ny fahefana mamono izay tiako e! Na zany aza ry zandry a, mba asaino amin'izay koa izay tokony hatolotr'ialahy ho ahy. Tsy azoko. Izay hatolotra anao ahoana moa izany? Mba tokony hanome fanomezana ho ahy elah noho fahefana nomeko an'lah. Dry. Angaha moa lasa misy an'izany indray izy ity? Dia inona ny ilainao? Tsotra ka! Te hanana taranaka handimby an'lah rehefa tsy te hitazona fahefana intsony lah. Maninona? Zany e! Tsy mazava fa hazavao tsara. Zany ve dia tsy azon'lah e! Mila manana zanaka amin'olombelona ah. Dia maninona ianao raha maka vady olombelona e? Angaha moa za afaka ho vadianao no zany nilazanao an'izany? Aza marikoriko ialahy ry zandry e! Ka inona ary zany no idirako amin'izany e? Zao ary, mila tovovavy madio mbola virjiny aho hampitondraiko ny zanako. Ary ialahy ny fitaovana ampiasaiko ahafahako manatanteraka an'izany. Vao mainka tsy azoko. Hazavao misimisy izay zavatra lazainao. Efa hain'lah tsara fa tsy vatana fa fanahy, ary tsy misy afaka mahita ankoatran'lah, dia izany hoe mila ny vatan'lah ahafahako lasa nofo mba hanomezako taranaka an'ilay tovovavy madio niriko mba hitondra ny zanako. Izany hoe hiditra ato amiko izany ianao? Zay indrindra! Dia amin'izay aho afaka hanome taranaka an'i Elisa anabavin'lah. Inona? Izany hoe tadiavinao hifamototra amin'i Elisa anabaviko aho izany e? Eric a! Misy vahiny angaha ialahy izany? Aa ka! Fa misy ilanao ahy angaha? Mahazo miditra a! Mahazo miditra e! Fa inona koa ity sady miditra no manontany ity? Dia raha miboridana aho izany dia ahoana? Fa ahoana moa ialahy no tokony hiboridana ka? Ka inona ary izany no tianao lazaina e? Niantso anah teo Manda fa tsy tratr'antso mihitsy hono ialahy. Dia nilaza izy fa hoe maty hono ny maman'i Jones. Hay ve e! Efa henoko sy haiko. Dry! Toa tsy mba taitra akory ialahy. Fa inona izany no tokony hanaitra ahy? Ny reniko angaha dia maty? Ela ty hoa ohatry ny hafahafa mihitsy tato ho ato a! Hum! Boky inona letsy ity mainty be ity? Omeo ahy ity dia ndany ianao mivoaka any amin'izay. Pentimpentina mahatsiravina. Erika koa izany e! Mandehana amin'izay ianao matory f'efa alina be izao. Hum! Dia ahoana izany ilay maman'i Jones maty? Ka efa maty izy izany dia inona ny ataoko amin'izany? Tsy mpanangana ny tena maty ange aho akory ry Elisa e! Izany anontanianao an'izany? Ary andana amin'izay mivoaka aho ts. Eny ary e! Bonne nuit elah! Dia ahoana ny hevitr'ialahy fa aza laozana misentosento fotsiny eo e! Ka ny andro izao efa alina dia rahampitso indray aho mankany e! Humm! Eny anesako saina amin'izany na ho an lah na tsia fa mahakasika ilay hoe mila ny vatan'lah tiako lazaina. Tena tsoriko aminao aloha ry zoky a! Fa tena tsy vitako izany hiaraka amin'ny anabaviko izany fa mijereva ianao olon-kafa rangaha. Fa ahoana moa no hoe hijery olon-kafa a? Efa lah voafidy hatrany am-boalohany dia maninona no lazain'lah mitady olon-kafa a? Sa le olon-kafa no omeko fahefana hanafaisana ny ain'ireo tsy mataho-tody a? Ka tsy mety izany e! Anabaviko Elisa. Ary tsy eken'ny saiko izany hifamototra aminy izany. Ka efa hoe ny fanahiko niditra ao amin'lah ange a! Dia tsy elah zany no miaraka aminy fa za! Ka ny vatana ka vatan'iza? Tena tsy vitako ry zoky fa zavatra hafa resahana. Elah ange na hanaiky na tsia dia tsy afaka ny hanohitra izay efa voatendry e! Tadidio fa elah no ananako fahefana satria efa mifamatotra amin'ny herin'io boky mainty io. Tsy mbola hain'lah foana angaha ny fahaizako a! Tena mifona rangahy, aza ampifamotorona ny zandriko a! Tsy elah no mandidy zandry fa za Dia zay no tiako amizay fa tsy zay tian'lah tsony. Ah, ok. Zao ary e, inona no tianao hataoko hafa ankoatran'izay? Fa zay rangahy aza atao an'izany e. Mba efa nisainao ve ny fitsaran'i Elisa ao aorianan'izay zavatra hiseho izay? Tsy raharahako! Tsy raharahako! Niliba tamin'ny vola aman-karena sy nanaraka izay zavatra nasaiko natao lahy, nilakalaka ery ko izao vao hilaka mihoaka. Sady indray mandeha monja ange izany e! Elisa manko izao a, anatin'ny fotoana mahalonaka azy ka mora atao izany. Rehefa avy eo amin'ny 12 alina no hanatanterahana izay ka, na hanaiky ialahy na tsia, dia tsy maintsy tanterahana izay. Mazava? Andriamanitra ô, dia inona ny ataoko amin'izany? Fa angaha ity mbola mahalala an'izany koa ialahy? Fa tsy efa za foana moa mifankahalala torohevitra? Efa tsy ho ela intsony dia ho avy ny ora voatendry reto zandry a! Tsy ho azonao amin'izany aho rangaha! Ataovy izay ataonao! Heno ako! Mahaiza aloha mamaly tsara fa ho hitan'lah eo izy avy eo. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! I Onze le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money. Tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxis na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahana. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano, na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Elisa, mba vao kely aloha aho e. Hum? Iza koa izany? Iza ao? Erika ihany akia. Erika ao an? Ny feony anefa hafahafa be. Feon'olona ohatran'ny mbola tsy fahenoko. Elisa, vahao moa e. Fa misy inona anefa e? Sady angaha tsy afaka miandry rahampitso ialahy? Efa eto am-pandriana aho manko. Vetivety fotsiny ange e, sady tsy afaka miandry rahampitso ilay izy. Ahoana? Fa misy inona? Avelao aloha hiditra fa resaka somary lava ny kely ataoko e. Elah koa izany e! Za nefa te hatory e! Maninona raha miandry raha maraina? Ka efa hoe tsy mety. Oh, mandroso ary e! Ary akatony io varavarana io aloha sao misy maheno ny resatsika. I Eric a! Fa misy inona? Ary fa maninona ialahy no ohatran'ny manala akanjo? Mafana ko! Fa misy inona ary alina fa toa tsy misy zavatra tsaroako mihitsy. Ary, Andriamanitra ô! Fa fa hono izao ry Elisa a! Fa maninona ry no tsy miteny fa mangano any fotsiny e? Bavy a! Valio ahy e! Elsa a! Dia mody hodian'lah tsy tadidiko ve ny zavatra tsy vitan'lah tamiko? Tsy nampoiziko ho vitan'lah re ry ka! Efa tsy olona intsony ialahy fa biby amiko. Ialahy mba nantenaiko hiara-manoloana ny biby ity vao mainka namiravira. Elisa a! Fa ahoana a? Inona no ataoko fa tsy misy zavatra tadidiko anie izany e! Aza mody adala e! Fantatr'ialahy tsara ny zavatra nataon'lah hafa, aza mody adala! Andraso kely e! Lucifer! Tena Lucifer akia e! Bavy e! Mifona fa tsy za akia ny anton'izao a! Tsy za! Minoa ahy ndry fa tena tsy za no nahavita an'ireny. Aza manadio tena dia manilika ny entan'lah any amin'ny devoly tsy manan-tsiny e! Ny filàna tao anatin'ny lany tsy voatohitra ialahy dia ny devoly no nomeny lahy tsiny. Elisa, minoa aho hoa. Henoy aho fa ho tantaraiko anao. Tsy te hihaino an'lah aho Eric a. Aza manadio tena fa ialahy no maloto amiko. Dia tsy mba nisaina akory ve ialahy talohan'ny nanaovan'lah an'ireny. En plus, anabavy iray tampo amin'lah. Elisa, mba henoy kely aho azafady. Eric a. Ampy ahy ny zavatra niainako fa miangavy an'lah. Miakanjoa dia mivoaha ny efitranoko. Avy eo. Tsy hainao izany re e. Inona moa no tokony mbola henoiko? Raha vitan'lah ny mamerina ny fahadiovan'ny vatako dia mihaino an'lah. Eny ary e. Tsy maninona fa tsy hanazava aho. Afaka mitory koa ndry raha heveriny fa meloka aho. Dia raha tsy meloka izany elah dia iza no meloka? An? Valio aho! Ka i Lucifer hoa mba miangavy anao aho mba hihaino ahy na dia iray minitra monja aza. Eny ary e! Alefaso mihaino ahy. Hitanao, raha nahatadidy ianao dia nisy boky mainty iny tao an'efitro omaly. Hum, dia maninona iny? Iny no fototry ny olana. Enim-bolana lasa izay dia. O ry Eric a! Zava-doza ange izany zavatra nataon'lah izany e! Dia olona firy izany izao no efa matin'lah tamin'izany? Eo ho eo amin'ny 66 tamin'ny maman'i Johnson omaly iny akia. Maninona? Fa mbola elah koa izany namono azy? Tena naninona aho? Amin'ny fomba ahoana no ilazako ny heloka vitako amin'ny manam-pahefana? Eric a! Dia aiza izany Lucifer? Aiza izy izao? Ka tsy haiko e! Tsy fantatro izay misy azy. Dia, dia, dia inona izany izao ny ataon'lah? Raha ianao no eo amin'ny toerako dia inona ny ataonao? Tsy haiko lesy a! Tena tsy haiko. Mbola manameloka ve ianao? Tsy haiko hoa! Ny tena marina tsy te hino ny zavatra lazain'lah. Mandraiko marary ny lohako. Fa ny tokony hataonao izao dia mitady ny hevitra hialana amin'ny famatoran'i Lucifer sy ilay boky mainty. Aiza izany izao ilay izy amin'izao? Ao an'efitro ao. Mipirina ao anaty tiroir eo amin'ilay komody kely akaikin'ny fandrianako eo. Miakanjo ela ary dia ndao jerena dia iarahana mitady hevitra. Elisa a! Ka ohatran'ny tsy afa-mihetsika tampoka anie aho e! Malemy daholo ny vatako. Fa ahoana? Misy idiran'ilay boky ve? Ka tsy haiko e! Ay! Ay! Tena fanahy! Mihodina amiko ny tontolo. Ary misy feo mikakakaka manakoako am-poto-tsofiko. I Eric a! Fa inona ary ity lazain'lah? Vonjeo aho vavy a! Tena ia vavy I Eric! I Eric hoa! I Eric a! Miverena lesy teo a! I Eric a! Andriamanitra a! Inona ary ny ataoko? Manta, aleo izy ny antsoina. Allô? Manta a! Aiza ianao izao? Sao dia mba afaka maka aty an-trano ianao? Marary tsy mahatsiaro tena anie Eric e! Tsy haiko fa nilaza fanina izy dia io tsy mahatsiaro tena io. Ampio aho Manda a! Misy zavatra betsaka tiako lazaina sy ilana fanampianao. Eny ary e! Miandry anao aho izany. Malaky fa matahotra be aho. Misaotra Manda a! Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Misterin'ilay boky maintin'ny haizina. Nosoratan'i Hasin'i Gasikara Andrianiaina. Olona ravaka. Arliva, Nofy, Lain Rakotoarisoa, Somaminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Rfi. Hitohy rahampitso.